Zay ny mikasika n'iny vaovao iny fa hofanohizana ny fandaranasa consolidation de la paix izay iarahan'ny Madagasikara sy ny vondrona iraisam-pirenena dia nisy androany ny fionana teo amin'ny governemanta sy ny vondrona iraisam-pirenena. Hiditra amin'ny andihan'ny faharoa ity fandaranasa ity satria dia ho tapitra amin'ity taona ity ny andihan'ny voalohany. Velogislain sy Tsirakotoarson hatrany. Oentina maritana ireo amehana amin'ny fandaranasa consolidation de la paix izay iarahan'ny fanjakana malagasy sy ny fikambanany iraisam-pirenena PNUD dia nisy ny fivoriana izay nataondreo mpiara-miombina antoka amin'izany tetsy Mazoria androany. Andihan'ny faharoa ity fandaranasa ity satria dia ho tapitra amin'ity taona ity ny andihan'ny voalohany. Amehana telo no nosoritan'ny fanjakana malagasy ka nampahafantariny ireo mpiara-miombina antoka iraisam-pirenena izany androany. Tamin'ny andihan'ny voalohany sy nanomboka ny taona 1940 ka hifarana amin'ity taona ity dia vola mahatratra 150 tapitrisa dolara no nampiasaina teto Madagasikara. Maro ireo sehatra izay nampiasaina io famatsiam-bola teto Madagasikara io ka nafahana nahatratra ireo tanjona tia napetraka amin'ny ity fandaranasa consolidation de la paix ity.